Ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny andrajoela no tokony azo toerana betsaka indrindra tamin'ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina raha ny vokatra vonjomaika izay navoaka ny voamera maloetena misana ny fividianana. Tamin'ireo commune misy 500 manerana Madagasikara dia mitarika amin'ny commune misy 727 ity vovonana manoana ny fitondrana ity. Manaraka azy ny lisitra tsy miankina izay mitarika amin'ny commune misy 700 ny antoko hivo kosa dia mitarika amin'ny commune misy 220 raha ny vokatra vonjomaika hatrany izay navoaka ny voamera maloetena misana ny fividianana. Ho an'ny vovondana firaisankina dia mitarika amin'ny commune misy 13 izy ireo ary 830 kosa ho an'ny antoko tiky Madagasikara. Nanambarany ministera raharaham-bahiny fa nampiakatra fitsarana ny raharaha izay mahakasika ny mpiasa ao aminy izay voaroroy ho tafiditra amin'ny fanaovana taratasy osoka. Miara-miasa akaiky amin'ireo tompon'andraikitry ny fanadihadiana ny ministera araka ny nambarany ka anatanterana ny fitsarana araka ny tokony ho izy. Mpiasam-panjakana iray eo anivon'ity ministera ny raharaham-bahiny ity no voaroroy ho nanome taratasy fanomezan-dalana osoka amoana tsokosoko volamena milanja 317 kilao izay sarona tamin'ny alatsinainy teo tetsy Ivato. Sokatra misy 270 no sarona tetsy Morondava anterokany ariva ny 420 ny volana Desambra lasa teo. Nentina fiara misy 2 ireto biby arovana ireto raha nitatitry ny zandarmaria amin'ny pirenena. Olona 10 no voasaringitra tamin'izany ka olom-boafidy ny iray tamin'izy ireo. Nogezana taorian'izay ireo fiara 2 natratrarina ireto biby arovana ireto. Raha ny fanampim-baovao izay nomen'ny ministera ny tontolo iainana dia fanomenany fikambanana Charter Civil Alliance ireto sokatra ireto mba ahafahan'izy ireo mandray an-tanana ny fikarakarana azy. Raha tsy misy ny fivana dia niatrika fampanaovana androany ireo olona voaroroy ireo. Taorian'ny fampisehoana izay nataony teny amin'ny centre de conférence internationale tetsy Ivato ny 20 ny volana Desambra lasa teo dia manome fotoana ireo mpankafy azy indray Anisha Jo ny zoma izao izany hoe raha ampitso fa 20 ny volana Desambra. Eto amin'ny food-court ny Lasity Ivandro no anatanterahany izany fampisehoana izany. Maro ianareo ho izy no nangataka sy naniry ny ahita ilay seho nefa tsy afaka ary betsaka ihany koa no manontany hoe roviny indray niona hoy ity mpanakanto ity amin'ny page Facebook-ny. Ny zoma izao araka izany no fotoana nomeny ity mpanakanto izay nandrobaka ny fifanana Star Academy 20 sy 20 ity ho an'ireo mpankafy azy. Izandreo kandida izay maniry hiditra anatin'ny komity mpanaditeraky ny Confédération africaine ny baolina kitra na ny CAF i Alfred Randriamanampisoa izay filohan'ny Fédération malagasy ny baolina kitra. Ao amin'ny fikambanan'ny Fédération ny baolina kitra aty amin'ny faritra atsimon'ny Afrika na ny COSAFA moa no tena no niditra. Misy 10 ireo kandida izay mifaninana aminy. Ankoatra azy mantsy dia isan'ny Ankio Elvis Rajach ety avy aty Seychelles, ilay Mauritianina Shobah Mohamed Ali Samir, ilay teratany Botswana Maclean izay hevina fa amin'ny volana Martsa 2020 avy izao no anatanterahana izany fifidianana izany.